Ya, salama aby, akory aby. Sy ino moa zany resako mandalo eto fa mahakasika an'le raha marobe mandeha amin'ny Facebook eto. Misy ta hiresaky raha marina kely fotsiny aho mahakasika an'le sujet zany. Voalohany, ataontsika tena départ boaka amin'ny voalohany agny mihitsy le resaky. Relation nay miaraka any amiatry nanomboky même pas 3 semaines zay niaraky fa nibevokako izy tamin'ny fotoany zay, tamin'ny 2021 tagny ngamba na 2000, ya, 2021 tagny. De za nandeha ta France voalohany, de tamin'ny fotoany izy nibevokako eo amizay izy ny forcé anahy hoe tairo ohatrany hoe Sara, ohatrany Sandra, fa Sandra ohatrany tsy ahitavanao avenir zao igny izy, mbo tsy ampy expérience anao, ohatrany mbo artiste voisondro. Za tamizay koa moa zany mbo artiste somary tsy de nanao ahoana loatra, vao nanomboky niakatry igny mihitsy za tamizay. De ny conseiller anazy zany izy, vu que izy fa nagnampy anahy tamiza ta France tagny, tena hoe niteno anazy aho, ataoko hoe raha tena marina raha volagniny, ataoko hoe raha tena hoe tsy mavandy aminazy izy, de tsy aleonao izy amizay miaraka amin'olo mba miasa hoe izy mba hanagnanao avenir hoe izy, fa laha zao anie izy raha mandeha avao manao anzao, manao anzao, manao anzao. De ny d'accord taminazy aho, de zay nahatonga anay miaraka ny Sandra nisaraky, de zay roa niaraky amy raha igny. En plus zay koa izy koa nibevoky igny, de sarotry be anazy zany ny tena hagnenga anazy, de za niaraka amizay zay tamin'ny fotoany zay. De nandeha fotoa tamin'izy tena à chaque fois za mandeha France amizay, nanomboky tamin'igny za sy maintsy izy avao ny excuse ko andehanako France. Za tena sy le resaky hoe fandehanana France zao, hainy amiatry soa fitiavako élément, indrindrindra na resaky fety bonne année na raha zao, aleoko manao bonne année a Mada etoa, amy tanindrazako etoa, toy zay a France agny. Fe nohony izy misy zanako, noho ny fitiavako zanako ary firespectevako anazy hoe izy maman-janako, nandeha za, nandeha namonjy anazy agny. De tamin'ny décembre igny amizay zay nandeha tagny tamin'ny accouchement igny, misy famille amiatry maro agny, misy mamany agny, misy olo maro agny. De pourquoi hoe par hasard zaho avao no handeha hagnatrika an'izay zay accouchement zay, nefa accouchement zao raha tena zava-dehibe amitsika gasy? De tao zaho a nifamaly zay tamy talohan'io a, ary fa nisaraky a, tena fa tsy nanay eritreritry hoe hifampody sasy, tena hoe samy d'accord amizay hoe d'accord zahay, tsisy resaky hifampody. De niavy za tamin'ny accouchement, zaho raiky avao olo niavy tao, nateriny managerako tagny miaraka andreo tonton Lemoine, miaraka amy organisateur anay tagny nagnatitra anahy tao. De niavy tao zay, tena niresaky soa hoe raha ty fa tsy hanjary relation sika roa, fa aleo sika samby mangalaky côté. De avy eo fa d'accord amizay zany zay, nefa natao amizay niteraka amizay izy, vita avy niteraka izy. De avy niteraka izy, namoro agnaran-jaza eo zay, nagnamboatry papier sy ny tariny. De tena d'accord hoe asia agnarako iny sy ny tariny, satria na izy zany mahasapategna zany izy hoe teo za présent teo zaho, à part ny famille aby, à part ny olo proche anazy aby, zaho no présent teo, fa tsy hoe resaky par hasard zao, fa tena zay misy diako boaka Mada atiky andeha France agny noho ny zanako. De niavy tao zahay hanoratra agnara, hamorona agnarany igny, dafa nipetaky le agnara, mivoaky izy après 2 jours na 3 jours igny izy nitaona anahy hoe se andao andeha amin'ny la mairie officialiser ty papier ny zaza ty. De niaraky zay nandeha nagnano. Avy amy la mairie eo zay, tampotampoka eo le ritony de mivola hoe sy tadidinao ma hoe tsika niady igny, sady mikosokosiky ny agnaran'ny zaza igny izy amin'io adevant-ko. Tena touché be za tamizay ary tena nalahelo. De tampoka anazy zany raha igny, tena tsy nizakako ny raha igny, de nagnenty anazy avao. De après za niala, za nandeha niala igny amizay, tantarako tamy Sandra aby raha hoe ohatran'izao, ohatran'izao koa Sandra raha. De talohan'izay nefa fa nisy resaky Billy, nagnontany anazy aho hoe iza koa za amizay Billy ty io, mbô tsy nisy resaky tamy Facebook tamizay. Ah, ohatrany fa io izy namako avao, ohatrany namany namako, ohatrany. Sendra nandalo taminay teto de zay avao fa tsisy fahafantarako an'io. Ah moa za. De après ny raha igny amizay fa histoire taprès tatiky, nipoaka amizay raha igny tamy Facebook tao hoe Billy mitovy amin'ny zanaky ny César, magnino magnino. Sady nahita vidéo aho, teo aho vao commence hoe nandiniky hoe magnino zany raha ty navoniny anahy. De en plus n'izay amizay koa, resaky test ADN zao, marina fa za niresaky taminazy mahakasika ny test ADN io. Satria noho vu que raha zay mandalo. En plus n'izay, tamin'izy mibevoky io, zay niaraky nanapaka ny raha hoe tero fa asika zaza ty satria sika mbô samby jeune, sika mbô tsy ana moyen ioccupevana antiky, indrindrandrindra moa zany za tamizay fotoana zay, de andao afasika hoe d'accord. Fa avy a Mada ty kao namery niantso anahy ndraiky izy hoe ah, tsy mety niafaka avao koa za zegny fa zao. Après koa nisy histoire bilisy nambarana taloha tary fa tonga de vidéo avao ny hitako teo. Marina fa za matoky hoe zanako le raha satria zahay roa niaraky niaigny teo, zay tsy nisy fotoa zay hoe izy nandeha gauche na za nandeha droite, fa tena eo zay présent eo avao, mana fatokisanao aminazy hoe zanako marina le zaza. Fa kosa nisy any histoire igny, normal za nazy tsy natoky. En plus zay tamizay fa nisaraka ane, de fa tsy de nisy relation be sasy. De après za nangataky ADN anazy igny, izy ny accepte izy za madaty hoe ok, alefako aminao volon-jaza io, alefako aminao raha ilanao aby aby, de amadagna anao manao anazy na Maurice na aiza ohatrany. Ah, ohatrako fa zaho andeha France, de za France agny ao présence-nao miaraka présence-ko miaraka manao ny test io. Tampotampoka avao koa izy tonga de manda hoe aha, tsy mety na i mamako na iza hoe tsy maneky an'io, manao akory, manao akory, manao akory. Za moa zany tsy nakalaky ny raha, niezaky nisouple avao za tamin'ny amiatra tamin'ny France teo. Farany amizay nary le resaky hoe zéro contact teo izy igny hanany io zao. Tamimaly izy nanao en direct niresaky hoe ah, zéro contact César depuis za zao 3 mois jusque zao tsy nisy hoe contact anireo. De nefa vao nandeha live ny Sandra teo, en direct ny Sandra teo, tampotampoka eo koa izy mivola hoe ah, fa nandeha taty avao ne César fa niafiafina, nagnino nagnino. Magnino moa zany tsy mavandy? Magnino moa zany tonga de miresaky ny marina? Ino moa zany tsy assumevanao raha nataonao ino? Tsy assume olo aby io, samy miassume ny défaut nataony aby, samy miassume ny raha nataony aby. De magnino anao raiky avao tsy miassume? Magnino za volaninao teo hoe ah, hoe zéro contact? Misy vidéo tagny nandeha ary mbo misy vidéo maro koa aminao zay miaraka any Julia atragno aminao ao tamiza nandeha ta France teo farany. Chaque fois za mandeha France tsy maintsy mifankahita amy Julia avao. Avy eo zay tamy France farany igny ary tena aborako atao zakako amin'olo etoa fa niaraky sika roa, niaraky sika. Antony mahatonga sika roa tsisy relation amizao, ambarako etoa gn'antony. Ohatran'izao fandehan'le raha: zahay, za niavy ta France tagny, de ireo mipetraka Lyon. Ireo mipetraka Lyon amizay vao naheno anahy izy hoe andeha France, de descente reo nandeha Paris, de samy ta Paris tao zay. De za mipetraka amin'ny organisateur anay igny, de za nivola amy organisateur anay hoe zaho andeha hamangy zanako agny, de nomeny ireo mipetraka amindry miandry tao amizay. Zahay telo avao tagnaty tragno tao, tsy nifantatry ny vadiny io amin'io, tsy haiko na madame igny na ramoseny, tsy nifantatry n'igny, fa nataonay hoe par secret avao zany le raha, satria izy mivola aminahy hoe anao oasany lasa mifamaly amy madamiko anao, oasany anao izy ny tena sy miraharaha, te hiraharaha anao miraharaha, sy miraharaha anao tsy miraharaha. Nefa ka ny raha io anao soa mahafantatra an'io, anao soa mahay hoe mahatonga anazy sy miraharaha anao avao, mahatonga anao miraharaha avy aminao avao, satria vavanao misy miresaky hoe aha, nao anao miaraka amy Sandra, anao sy mahita ny zananao zany, Sandra igny sorcière igny. Anao misy miresaka an'izao, anao misy mitraité any Sandra sorcière, sorcière, nefa Sandra zéro misy Sandra agnatin'le histoire, sisy idirany Sandra misy na raika aza. Volagninao Sandra hoe sorcière, sorcière zao, sy fantatra amizay izy ny sorcière hanano anao moa. Fa zatry hoe anao mandrangidrangitra anay isan'andro amy Facebook atao, zay sy mamaly zatry anao, da nikapokapoky fahatany anao tandroany fa ataonao angina avao koa zay. De niaraky zahay tamizay farany teo igny ary tena nifagnaraky soa zahay roa hoe autant que sika roa fa sy fa anao managny olo miaraka aminao, za koa managny olo miaraka aminahy. Sika jamais sasy hoe raha fa andaosika hoe mba hiarakarakegna avao. De niaraky zahay reo tamin'ny fotoan'io, de samby magnavony. Misy fotoa miantso madame igny devant koa, de za mangina avao, de misy fotoa koa miantso koa Sandra, izy koa mangina avao. Nefa tamin'ny fotoan'izay tena sy avoniko anareo fa za tena te hampitambatra ny Sandra miaraka any Amiatra, satria haiko soa i Sandra. Sandra ny tena haiko kokoa mihoatra ny Amiatra. Amiatra zao olo mpavandy, olo mavandy, olo sy olo TV amin'ny réseaux sociaux avao hoe luxe igny e, apela zao igny, apela zao igny. Fa Sandra zao, depuis ny za 2021 zay nahafantarako an'igny, za mbo tena mbo sy nisy raha nahafantaran'i Sandra anahy, ary nifankahay soa zahay. Fantako soa caractère Sandra, olo sotra manahaka ategna zao avao koa raha niaignany, fa sy moeraoera na magnino magnino zao. De tao amizay zahay aloha zahay tragno raiky tao amizay zahay niaraky igny amizay avy a Madaty amizay aho igny. Izy mbô mi-insiste message aminahy hoe: "Ah, za bevoka se sy tiako afay raha ty bevoka ndraiky anao osa ya osany za." Izy amizay sy antony sy tiako agnafana anazy hoe izy zaho izy matahotry zaho sao de sy hiteraky sasy koa magnaraky. De après izy nibloqué avako zay, antony nibloqué avako ny Amiatry farany teo, sy nampisy relation anay sasy nanomboka tamin'igny teo, satria halako raha igny ho fantatry ny Sandra hoe mbo nipody zahay tagny, mbo nipody niaraky, mbo nipody niflirt ndraiky. Après koa izy koa mbo te handray relation sérieux. Anao mivola hoe anao sy te hipody aminahy, sisy amy raha rahan'izay, na za koa sy raha te hipody aminao sasy, fa hoe nohony anao mamany zanako, za mirespecte anao ary azako avao anao jusqu'à farany. Zay nahatonga anahy nangina avao. Na raha ataony amy Facebook etoa, sisy hoe fandrangitana anao zao, sisy hoe sika samy miaina amy fiaignana anao agny, tokony samy tokony ataonao avao fiaignanao zay agny. Matoa raha zao androany aby mibaradaka, tianay hoe fermevana androany aby koa, aboao aby zay raha agnaty fonao agny, aboao aby mba samy fantatry ny be sy ny maro hoe ahoana marina fandehan'le histoire. Mety misy mahadiso anahy, fa za sura fa mety misy koa mahadiso anao. Sandra zao zéro ao agnatin'ny histoire, sisy idiran'ny Sandra mihitsy. De bakeo volagnintseo hoe zéro contact, nanao live tandroany, nisy preuve aby. Magnino olo zao manao live avec preuve, izy mody manao démonstration avao eo? Bakeo raha fahatany avao raha volagniny eo hatra misotro zao aby, ino importance zao? Sy tonga de raha resaky mazava mahitsy volagninao hoe ty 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 ty, de vita. Bakeo ny mibaradaka amizay maha lesbienne anao, za amizay koa saranao fa PD eza amy famille-nay mba ahitavanao misy raiky PD na bomboclaty zao. Fady anay, fady andrazanay, gn'olo aminay agny zay, olo boka Fort Dauphin tenato ze PD aminay agny, tonga de atoka fasa CPRH, fasa miaraka aminay ao. Sarotra anahy tô misy ny bomboclaty zao. Matoa anao mbo nifampipody aminahy, mbo nibevoka anao teo farany igny, sa tianao ambara atao koa ny capture message nao, anao mandefa message hoe bevoka anao, andopitaly anao anany zao, magnino magnino, Aleo miresaky ny marina. Sady za anao ny PD zao ny assumevako gnanahy, sy navonivoniko manahaka anao, sy avonivony hoe: "Ah, mon mec, papa", nefa bakeo olo igny misy nono. Iabanareo koa misy nono, sa papanareo olo sisy mofo akondro? Assumevo, assumevo raha ataonao. Sy hitako ino varany gestevanao amy Facebook, bakeo anao zéro anao amy vraie vie nao atao. Sisy hoe resaky fagnafa baraka zao, fa raha marina, resaky raha la verte zao. Za sy manahaky olo gnanahy depuis nanaovako Facebook zay, mbo sy nisy vandivandy fahatany nataoko tetoa gnanahy. Assumevako avao misy disoko natao diso, raha nataoko teo volagniko hoe diso marina, raha nataoko teo volagniko. Ary matoa anao nandrangitra anahy nanomboky lasy tamizay, depuis zay jusqu'à amizao za nangina, satria za fa managny fiaignako koa tiky. Sy zakan'ny fonao ane mahita hoe raha nofinofinao taloha igny olo hafa magnatanteraka anazy anany io. Normaly sika olombelo mahafantatra an'izay, normaly sika, normaly anao moa zany e. Zahay tiky miaigny fiaignanay soa zahay, na ataonao mizaly zao, na ataonao misy problème zao, magnino magnino. Zay va mba fa nangataka taminao tagny? Hein? Sa zay mba fa hitanao nitorotoro tamin'ny Facebook tiako hoe mila vonjy koa César miaraka ny Sandra ao? Ary maro, maro raha mamparary fonao satria anao trop miteny zakan'olo loatra. Trop miteny resan'olo loatra. Roboroboina avao. I preuve zao vao tamin'ny farany teo. Resakin'olo amin'ny Facebook eo, magnontany olo amin'ny commentaire, da fa igny koa anao koa fa mikorapaky koa anao mamaly an'igny. Trop miaina amin'ny Facebook loatra anao. Za sy hagnanatranatr'olo zao ary sy hagnanatra anao zany misy. Fitramby mifankahay isika sady mba ho lava tantara tiky. Tsy tokony fidiran'ny zanasika an'igny misy problème isika anaby anany. Non hainao soa nandamina anazy. Non haisika soa moa zany satria samy sika roa ny erreur agnatin'le raha. Sika roa ao ny erreur agnatin'le raha. No kanty anao, andao sika mifandamy mifampiresaky hoe amin'ny fotoa manao akory anao afaky mahita ny zaza tiky, amin'ny fotoa manao akory za afaky magnampy ny zaza eo amin'ny raha ilavanareo anazy sy ny tariny. No tena kanty marina anareo mijery ny avenir an'le zaza. Za fa sy nankalagy fa niezaky ny souple avao nanomboka tamin'ny voalohany zay. Resaky maharary any zalahy hoe anao amin'ny devant la mairie ao, zananao olo eo amin'io, anoratry ny amoron'ny dossier ny zaza igny anao kosikosehina amin'ny devant ny masonao zany ny agnaran'ny zaza igny. Ady nanao akory loatry, za namono ny mamanao sa za nahatonga ny mamanao miaraka anao mifamaly io, mahatonga anareo tsy mifagnaraka ao. Tsisy idirako. Ndre hoe niady nanao akory zao, tsy tokony hoe ale andesina amin'ny zaza igny agny le raha. Forcevanao aby ao hoe aka mipublipublier sarin'ny zaza io anao fa sy reveny madame miaraka aminay io, aka mipublipublier izy ka manao story magnino magnino. Kay zany fa but-nao zany raha ao amizay za sy mipub ela be manao publication anao atao hoe a zéro contact. Nefa raha sy hainao à chaque fois isaka zay mandeha à France agny, magnontania anao olo na organisateur nohony anao gn'antony andasako cachet handehanako mandeha magnagny noho ny zanako, za te hahita ny zanako. Zay, tsy asiako resaky lava sasy gn'anahy fa engana isika mba tena ho tapitra androany aby zay débat zay. Nohotry noho ny mahita zay preuve ko za PD zay nareo tonde lasa ao amin'ny Facebook eo fa tsy magnino. Omeko droit d'auteur misy nareo fa alasako eto koa preuve ny maha lesbienne anao. Nohotry noho zay hampilamina ny tantara ty. Zay, tsy asiasika resaky lava, misaotra anareo aby nagnaraky, anjaranareo mifidy, anjaranareo mandiniky hoe ahoana marina fandehan'le histoire fa tsisy hoe fagnarasia na fagnamboniana an'iza fa zay le vrai. Olo tia mise, olo mpagnaraka ana amin'ny page ko atao mahafantatry ny caractère-ko soa. Ela na César ana zay fa misy mandeha tsy haiko fa 5 ans de carrière za zay. Noho ny PD zay fa nihitanareo nampiarakeraky ny tanà ty. Amaron'ny PD mikôtikôty anao. Sady noho ny PD zay tsy nanao tokantragno manahaka ataoko. Sy nahabevoka olo mipetraka andafy agny. Sy miaraky sy miaina sy manao fiaigna soa manahaka an'izao. Fa samy miezaka samy mandiniky, samy miezaka samby raha sady ka mety handray atendron'izao fa mila mandinia soa. Marina fa sika samby olo tia raha aby amin'ny Facebook ty atoa. Fa io blessant io, magnarary io, tena magnarary io kiakiagnin'olo amin'ny Facebook io. Fa tegna zany fa zatry fa ereo sy zatry io izy zay mahatonga andreo midelidelira. Tiany ereo avao zany hoe ereo avao gn'ambonimbonina amin'ny Facebook ty. Ah femme forte igny e, ah zao igny e, zay avao raha tiany ereo. Nefa amin'ny vraie vie amizay atoa zéro. Tsy mahavay. Zay magnaraka koa. Sady reo amizay mieritreritry à chaque fois magnino ela zay za nangingina amin'ny Facebook atoa tsisy resaky zéro contact zao, tsisy resaky PD zao. Nagnino za vao namoaky hira teo hita ny raha igny sy zaka mahita anazy mandeha mafy be amin'ny TikTok amin'ino amin'ino mahita raha fa za sy mankalagy ao fa amin'ny fotoa amaliako mba somary miresafa ndraiky koa manareo amaly koa ao ndavasa hitasika koa hanao akory zay raha bikopy aby nareo.